Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia mahazo vahana tanteraka aloha ny varatraza. Hita taratra izay ho an'ny morontsiraka atsinanana izay mahazo orana somary miatoato na ny rahona na nanjombona narahana erikerika manify kosa ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Mitoetra izay ato anatin'ny roa andro ho avy fa hihamalefaka kosa manomboka amin'ny talata ho avy izao. Araka izany dia azo vahana indray aloha ny volon'andro ririnina ato anatin'izay roa andro manaraka izay. Hangatsiaka izany ny andro amin'ny ankapobeny ary somary handrivondrivotra ihany koa ho an'ny faritra sasany eto amin'ny afovoan-tany. Andao hojerena amin'ny antsipiriany ary ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Hahazo orana malefaka miatoato any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana, miitatra hatramin'ny Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Andrahona na anjombona mety arahana erikerika manify indraindray ho an'ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia, Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny faritra hafa moa dia andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia hitoetra hatrany ny orana malefaka somary miatoato any amin'ny morontsiraka atsinanana iray manontolo, manomboka avy any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava hatrany Taolagnaro. Andrahona na anjombona arahana erikerika manify eny antsefatsefany eny ho an'ny ilany atsinanan'i Sofia, Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny faritry afovoan-tany. Ny faritra hafa moa dia andrahona na andrahona mitsitokotoko. Raha ny vinan'ny maripana indray dia manodidina eo amin'ny valo hatramin'ny 21 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 14 hatramin'ny 29 degre ny morontsiraka atsinanana ary manodidina eo amin'ny 14 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Hanainga 36 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia, Betsiboka ary Melaky. Miviana toetry ny andro amin'ny alatsinainy kosa indray ary raha araka ny tombana aloha dia mbola ny varatraza hatrany no handrafitra ny toetry ny androntsika. Vokatr'izay dia hahazo orana malefaka somary miatoato hatrany any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo, miainga avy any amin'ny morontsirak'i Sava hatrany Taolagnaro. Ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany mihazo an'Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'i Sofia moa dia Andrahona na anjombona arahana erikerika manify eny antsefatsefany eny. Ny faritra hafa kosa dia andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Raha mahakasika ny maripana vao vinavina, manodidina eo amin'ny fito hatramin'ny 20 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 15 hatramin'ny 29 degre ny morontsiraka atsinanana ary 14 hatramin'ny 35 degre ho an'ny ilany andrefana. Tsy misy fiovana misongadina ny maripana ambony indrindra any amin'iny faritra avaratra andrefana iny fa eo amin'ny 35 na 36 degre ny maripana ambony indrindra. Vinanto ny andro ny talata ary nomaranantsika sahady dia hihamalefaka miandalana ny varatraza, vokatr'izay dia hihena ihany koa ny rotsak'orana saika manenika ny faritra maro eto Madagasikara. Na izany na tsy izany aza mety mbola ahitana orana malefaka ihany indraindray ny any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy ary Fitovinany. Ny faritra hafa dia Andrahona vitsy na Ibalikabe, Ingaby Masoandro. Raha mahakasika ny maripana indray, manodidina eo amin'ny valo hatramin'ny 23 degre izao ho an'ny faritra anatiny, 13 hatramin'ny 29 degre morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 13 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 36 degre foana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Melaky, Betsiboka ary Sofia. Ny andro, ato anatin'ny telo andro ho avy, manome fotoana anao, manaraka indray. Veloma tompoko.